Faly miarahaba anao indray namana. Andry Ramaroson no anarako, hiresaka anao aho androany. Inona no resahantsika? Ny hasin'ny tany. Ny tany hitsahantsika aty. Ohatra, fantatrao ve fa tsy safidinao ny naha gasy anao? Fantatrao ve fa tany am-piandohana hono raha nahary an'izao rehetra izao Andriamanitra, ilay Andriananahary, ilay nahary ny tany sy ny lanitra, Jehovah Tompon'ny maro, hoy ny kristianina, dia tamin'ny alalan'ny teny, saingy izao, rehefa nahary anao Izy, ianao io miresaka amiko io izany, dia novolavolainy tamin'ity tany ity. Novolavolainy tamin'ity tany ity ary nasiany fofon'ainy, dia ny fofon'ainy no velona aminao ato anatin'ity tany ity. Saingy izao, hoy ny kristiana hoe, io tenanao io dia tempolin'Andriamanitra. Ity tany igalabonantsika ity, iainantsika ity, manan-kasina tahaka ny tempoly, tahaka anao. Tsy ianao no nisafidy an'izany fa Andriamanitra. Ka satria Andriamanitra nisafidy an'izany, avereno amin'ny hasiny Izy. Tsy ho lasa lavitra ianao amin'ny fiainana raha ohatra ka tsy mahay manaja ny hasin'ny tany. Tsy mahay manaja ny hasin'ny tempolin'Andriamanitra izay tsy iza akory fa io vatana misy anao io. Raha sitrakao namana, ndao hiverina, hamasino ny hasin'ny tany, hamasino ny hasin'ny tempoly maha ianao anao, ny diplaoma anananao, fianarana vitanao, ny zavatra rehetra rehetra izay nataonao, tsy mandeha amin'izay laoniny izany raha toa ka tsy hainao ny manasina, manamasina indray mandeha indray ny tany misy anao satria tsy safidinao izay fa safidin'Andriamanitra. Misaotra indrindra ny eo, mankasitraka, amin'ny manaraka indray ary eo.